Dada! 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 Dia inona indray izany izao natao sakafo an? Dada! Dada wa! Dada! Audio. Audio. Hay ve Mirana e? Manahoana dadan'i Tiffany? Manao tsara. Inona ny vaovao? Fa misy inona? Mamo be indray ange dadanay dia tsisy sakafo ao aminay e. Mamo be? Tena mampalahelo indray izany. Andao aloha mandroso, mandroso ndry aloha aty an-trano. Nga ndry efa hatry maraina tsy sakafo. Hoany miadana ihany fa inona moa ny hamakian-dry eo? Fa zao ry Mirana a! Ndry aloha no nomeko sakafo fa mampalahelo ahy ndry, tena mampalahelo ahy ndry. Fa raha i dadanareo a, avelao izy ho any. Dia ahoana izany izy raha noana ao? Avelao izy ho aniko, sitrapony neny azy e! Fa nga hoa dadanareo iny isan'andro isan'andro dia misotro foana e? Zany e? Fa zao rehefa hitan-dry hoe tsisy sakafo ao aminareo na tsy mametraka izy e, ka hitan-dry hoe tsisy sakafo ao dia tongava aty. Aza misalasala mihitsy ndry fa tongava fa isan'ny ankizy sakafo ato ndry. Azo ndry izany. Eh! Eh! Azafady e! Sao dia mba hividy an'ity peratra madama? Peratra? Sao dia halatra aloha ity e! Aa! Peratra tany amin'ny nenay avy iny. Dia ohatrinona izany ity? Izay omenao tsy maninona fa rehefa mahazo hividianana sakafo anay fotsiny dia efa mety. Izany. 2000 ny sariko an'ity. Indray kosa madame, mba ataovy 5000 e, volamena anie ity e. Izay ihany ny volako fa rehefa mety ndry dia izay vola. Madame a, madame. Aiza aho? Tena mety. Misaotra e. Ie. Irana! Ahoana zay ta? Efa masaka ve ny sakafo ao? Tena ramaka be mihitsy aho zany. Sady makafoka be. Ie, za tsy faly koa sakafo andahy. Ty ary le vary dada e. Inona koa ty laoka entinao ty? Ka ino ry dada mba ahazo vola e. Le ty e! Ataoko inona koa ty? Efa any ianao fa tsy mila an'iny aho. Ny olona ve efa makafoka dia reny ny mihinana ahy? Reraka be mihitsy ah. Vai andanako e. Dada, fa handeha indray nga dada? Ye, ndeha hanampy kosomba kely aho ohatran'ny tsy ampy dôzy mihitsy izy izany a. Dada! Dada oa! Dada! Ahoana izay e? Aiza ny vola hividianana sakafo hariva? Hay ny ataoko vola hividianana an'izany e. Ka dada ary andeha hisotro toaka. Ka vola hividianana toaka misy aty fa tsisy hividianana vary e. Dada! Mianatra ve Kendry? Neny, ie. Fa lasa aiza ndraiky i dadanareo? Tsy ao izy. Lasa nisotro toaka indray zay le tsy vanona iny. Ka ato ange ry Neny tsisy sakafo e. Fa tsisy sakafo ahoana e? Fa za ve miantoka an'izany e? Dia ahoana izany? Aa! Tsisy azo atao izany fa raha aleo samy mamelona ny tenany raha izao no tohy. Mandreraka be mihitsy. Ie, tsy ampy torimaso akia za. Tsy natory mihitsy aho tamin'ny alina fa niady be foana dadanay sy mamanay. Za ve akia? Dia mbola tsy nisakafo mihitsy izany ndry? Hum. Efa hatramin'ny alina akia zany tsy nisakafo mihitsy. Za ve akia? Ndao ary ndry hoentiko hihinana kafe sy mofo etsy e. Fa angaha ndry manam-bola? Goûter-ko. Tsy maninona? Ndao fa tsy maninona akia. Manga tsisy ilana azy. Sao ianao vao miditra ny trano e. Tsisy ilana azy amin'ny ahoana e? Nahita anah tony taloha tsy nahalala Tsy maty. hay fa tsy. Rafidy eo, Rafidy eo. Raha nampoiziko azy Andao zao tsy atao ny nanambady raharaha. anao. Tsy Inona no nanambady anao raharahiko mihitsy aho. an'izany? Jerenao nge Mirana e. Manino Mirana? Tsy mba mampalahelo anao iny zaza iny e. Aleonao miboboka tao ka tsy izay hitady sakafo anazy. Efa iaraha mamelona ry aminy anaty otrano ato fa tsisy an'izany e! Nga za rery no tsy maintsy hamelona anareo mianakavy? Fa tatavinao sa ndray? Asa! Adidinao anie zany rangaha ty e! Adidiko za samirery? Fa za ndray? Fa ianao hanao inona fotsiny? Hanabe tarehy ato an-trano ato? Asa! Rehefa tsy hifanampy an, dia aleo samy tsy momakanina etsy tsika mianakavy. Inona tsara hoe e? Zay. Za anie afaka mahavelona ny tenako e! Fa le zaza mba jereo. Tsy mba mampalahelo anao iny e? Fa zanako iny, zanako za rery. Asa! Za ihany natao hamelona an'iny, tsy hamelona anareo mianakavy. Tch! Vay andanako fa tsy. Dada ô mampalahelo be ny nanao tsy misakafo foana hono izy. Zany ve? Ka izy anie efa noteneniko foana e. Hoe rehefa tsisy sakafo ao aminareo aho dia tongavo ndry aty. Ka menatra kosa anie izy ry dada e, sao dia mba tokony hanaterako sakafo any ary izy. Hum, tsy mety izany ry Tiffany a. Raha vao anaterantsika sakafo any izy a, dia lasa lanin'i Rafidindoza mamy lava eny fotsiny. Tsy mahazo manatitra sakafo an'izany ianao a! Azonao izany? Fa misy inona e? Ka tsy mihinan-kanina indray nge hono ny Rana ao an-tranony ao e! Nga moa izy efa mankaty foana isan'andro misakafo e? Ka izy anie tsy mety mankaty e, menatra hono izy. Hisakafo koa ve ki dia me mahamenatra? Fa sao dia tokony hanaterako sakafo any ary izy. Ko maninona moa? Efa hoe tsy mety hoa zany eritreritrareo mianaka izany. Mirana ihany no omena sakafo fa tsy izao fatin'olona rehetra izao fa hanana daholo. Ka Mirana anie izany ry Faly e! Dia mino ve ianao ry Mirana fa izy irery ihany nihinana ny sakafo aterina any? Tsia. Raha avelao any koa rangaha izany fa mandreraka mankarary andoha fotsiny mieritreritra azy aloha izy ho any rehefa tsy hiakaty e. Hay tonga ndry. Mandehana akia maka vola any an-dadanareo amidy sakafo a. Haingana ndry. Dada. Ahoana akia? Mba omeo vola hono hividianana sakafo izy izy neny. Fa za nga manam-bola e! Fa mitapy koa reninareo. Dia tsy hisakafo indray izany andro amiko. Irana! Ahoana? Iny e! Iny ataovy mampiantrano rahampitso fa tsy manam-bola afa-tsy iny aho. Ity ve ry dada dia hampiantrano rahampitso a? Ka inona no tedavin-dry ataoko eo e? Tiffany ô! Tiffany a! Efa Mirana e! Manahoana ry? Manahoana dada Tiffany? Salama. Fa ahoana? Saika mba hitady an'i Tifa. Ndeha hianatra nareo? Ie. Lasa tsoko fa mbola miomana ao ambony eo izy ne. Tiffany a! Tiffany! Haingana hono ianao izy Mirana fa sao tara. Ho avy e! Io Mirana. Haingana. Mianatra tsara. Fampitantana tsara nareo roa. Ty mipetraka eto. Tiako iny mofon-dry iny Tiffany, fa sao dia mofon-dry aloha iny e? Aa, efa nihinana ka noentiko an-dry fotsiny ity. Tena marina ve? Ie. Misaotra betsaka akia Tiffany a. Isaorana akia. Tsara fanahy akia ndry e. Mandroso ndry. Manahoana ndry? Petrapetraha. Mino aho fa efa fantatry ndry ny ampanantsoina an-dry aty a! Mbola tsy fantatro mihitsy ka. Izao ary e. Taraiky be, tena taraiky be mihitsy ny écolage ndry. Fa ahoana ozy dadanareo sy neninareo? Efa noteneniko izy dia hoy izy hoe hitady hono izy dia aterina. Mirana a! Tena efa nandefitra be mihitsy ny sekoly. Efa trois mois, trois mois zao ny écolage-nao raha tsy voalohany andro foana izay. Dia ahoana izany? Tena teneno mihitsy dadanareo sy neninareo fa tena tsy mety mihitsy izao. Aleo aho fa teneniko indray ry zareo e! Izao e! Tena raha izao no mitohy dia tsy maintsy tena handray fepetra izay ny momba an'ireny satria tena efa tsy mety intsony, efa trois mois izany izao ny écolage ndry dia efa hiakatra quatre mois indray amin'ity fa ameo anah aloha ny carnet an-dry dia ampanantsoina mankaty ny ray aman-drenin-dry. Dia ahoana akia ity ry Mirana? Dia tsy hianatra izany ry? Dia tsy haiko mihitsy ry Neny. Io ny anao Rafidy. Vakianao tsara io. Fa inona koa ity? Vakio e! Telo volana ny ekolazin'i Mirana tsy voaloa. Dia tsy hianatra izany io zaza io. Za aloha tsy mahatonga any am-pianarana any e! Ianao no mankany. Inona? Ianao no mankany. Aza manantena anah ho any izany ianao fa za tsy ho any izany. Andraso eo Paoly. Fa haninona fotsiny ianao e? Za nge ry dada sy neny ka tsy mahazo mankany am-pianarana vao tsy tonga any nareo e. Zay ny anao zay. Ka ndany ianao mitady écolage ny f'inona ny handoavako an'izany ao e? Hay nahitako vola e. Asa, ndany ianao mitady écolage-ny. Za aloha tsy tonga an'izany mihitsy. Za koa tsy tonga an'izany, tsy mahita vola amin'izany aho, ndany ianao mi-demerde ianao mitady any. Fa vitan'izany fotsiny ve izy ity e? Toky miry anao ny karaha Andria. Dia ahoana izany? Dia ahoana raha iny atao amin'izay? Tsy hitako ange ankizy atao amin'izany e. Aleo akia fa hitady hevitra handaovana an'i Nicolas indray a. Izany. Tiffany, nahoana ity? Avy nianatra angaha ity ndry za? Ie, fa angaha ity ndry no tsy nianatra? Hum, tsy nandeha akia za fa mbola sahirana be. Fa sahirana ahoana? Hum, Za akia fa tsy manam-bola mihitsy dadanay sy neninay dia tsy afaka mianatra ah. Mampalahelo anay ity ndry za fa maninona nefa raha miteny anay e? Ah! Izany ary tsy tiako ho fantatr'i dadanareo ko. Sao dia memeno eo indray mantsy izy. Dia tsy hianatra za ndry? Tena tsy haiko mihitsy akia ah. Zay fa aleo akia aloha handeha fa velomy ndry fa sao dia be dia aty ah. Veloma. Tiffany, fa ino ty ataon-dry? Ah, saika haka akanjo aho. Fa, fa akanjo ahoana? Fa angaha ao fitoerana akanjon-dry? Ary ino ty? Ary tô vola? Fa atao inona ho inona ity? Saika omeko an'i Mirana ty. Fa omena Mirana ahoana? Hitan'i Neny, voaroakan'i Nicolas izy. Avela ty Tiffany. Zao a! Rehefa misy ohatr'izao manaraka dia miera an'i Dada sy Neny aloha fa tsy tonga dia mangala-bola. Henonao izany? Ka nareo anie fantako fa tsy hanome e! Aiza nahalalan-dry an'izany e? Hitako, Dada ary memena be foana ry vao angalana vola. Fa ohatr'inona anefa ilay écolage e? Tsy haiko, fa saika omeko anazy fotsiny ity. Andana ary omeo anazy e! Misaotra Neny a! Tsisy fisaorana akia a! Dia izao, rehefa misy ohatr'izao amin'ny manaraka dia tsy tonga dia mangala-bola ao fotsiny fa miera amin'i Dada sy miera aloha vao mahazo maka. Eny ry Neny a! Andeha hividy charbon akia za a. Za ve akia? Fa nga akia ndry tsy hianatra? Mbola tsy nahita vola mihitsy akia dada sy neninay e. Mbola tsy afaka nianatra. Zao mihinana be ndry akia e. Zao mihinana Anaovandry collage. Tiffany, fa vola taiza iny? Vola avy amin'ny mamanay akia ity a. Sao dia mahasosotra akia ka. Tsy mahasosotra izany akia a. Ity anaovandry collage iny. Misaotra ary e. Misaorana akia. Dia ahoana anefa akia izany teneniko an'i dadanay sy neninay? Mamokona fotsiny ndry tenenina aminazy. Eny ary e. Misaotra betsaka akia Tiffany e. Fisaorana akia. Te hisotro toaka mafy mihitsy akia aza. Fa andeha ho aiza indray ity ndry ity miomakomana ohatr'izao? Andeha ho any am-pianarana ary dada a. Fa angaha moa tsy efa hoe voaroaka ndry ko andeha ho any am-pianarana ahoana indray? Hiresaka amin'ny directeur anay aho rehefa tsy hiasa saina amiko ihany nareo e. Zay foana nareo, za rehefa mila ho lasa adala mihitsy ato amin'ny fieritreretana anareo. Aleo aloha andeha consomme kely aloha fa tena ohatran'ny marary be zany ny andohako. Aiza moa ny anareo ko zany consomme consomme zany. Ka za akia tsy maintsy misotro toaka, any anah mba fanarian-dia any aho mba makamaka saina. Aleo aloha hi-pince kely dia rehefa avy eo aho miverina eo ihany. Mandroso ndray. Manao ahoana? Mipetrapetraha. Fa nga tsy nentina ny ray aman-dreny ndray? Ah, ka tsy naka aty ry zareo fa handoa écolage hein. Ay, tonga dia handoa écolage e? Ay, taty ary e. Écolage firy mois no nampitondrainy any? Un. Un mois? Ay, tsy maninona rehefa misy an'izay koa ka. Aiza ary e? Andriamanitra ô! Fa ahoana? Fa na, fa nasaiza ilay vola tato am-paosiko tato? Ohatry, fa natao taiza e? Tena marina e, tena nataoko tato am-paosiko tato mihitsy ilay izy. Hum, vola any am-paosy ve dia tsy ho hita e? Fa tena nisy vola tokoa ve tany amin-dry e? An? Ie, tena nisy vola mihitsy taty amiko dia nataoko tato am-paosy ilay izy. Hum, sao dia mba mandainga ary ndry fa tsisy vola akory tany. An, tena marina izany ka, tena nisy vola mihitsy taty. Mirana a! Izay ange no nahatonga ny teny hoe ho eto aty mihitsy ny ray aman-drenin-dry, hanazava sy hanamarina amiko hoe amin'izao izay aho no afaka handoa ny lekolazy. Dia mba afaka niandry izay sekoly fa tsy mandaingangaina sy mamoromporona ohatran'ny nataon-dry izao fotsiny. Izao izao an, na tokony hamindra fo ary izay an, Dia lasa sarotra be ilay izy e. Ny ahy tena tsy tiako mihitsy ny anah zaza mpandainga sy fetsifetsy ohatran'izao ataon-dry izao. Tena marina izany e. Tsy mandainga aminareo izany aho. Ary inona koa ty? Tena manavany an-danitra ty a! Ary hitan'i Razoky fa tapaka ny vany dia nandatsahany kely. Ah, misaotra ihany aloha Razoky a! Misaotra betsaka. Aleo aloha ampiana indray ny dôzy aloha ohatran'ny tena zara raha itony. Tsy hianatra intsony ankizy ah. Fa tsy hianatra intsony ahoana? Ka very ange kely ilay vola e. Fa very ahoana e? Efa andeha haloa ilay izy amin'ny directeur dia tsy hitako ilay vola. Fa ahoana akia izany? Za koa ange kely lazain-dry zareo fa mandainga e. Mangina akia Mirana a. Sady mety tenenenareo koa ange akia za e. Ao akia fa tsy teneniko anao izany a. Dia raha manontany an-dry nefa izy e. Problème be koa izany. Tonga indray ilay mamolava ity. Ity tena sain-toaka mihitsy. Fa volanao ve ry sotroko toaka teo e? Manam-bola hividianana toaka ianao manina raha mba aloha ny ekolazy mirana. F'ianao nga mitapy? Vola sanjila am bandy ery va dia tediavinao mbola ameko an'i directeur Mirana indray? Tena leo tanteraka anao aho Rafidy a! Za tsy Raha leo hijanona anao eto. dia inona no rarahiko androany e? Tch! Mba saininao tsara a! Aleoko manambady lehilahy hafa mampiadana ato izay hijaly eto aminao eto. Fa za rery za tedavy tena velona Mirana eto. Ka leo anao aho e! Aleo za handeha fa tsy hijanona Mandeha eto. ho aiza ianao? Tsy raharahanao zany. Tsisy mandeha zany ao classe zany rehefa mandeha de miaraka. Fampiteny anao aho zay. Ao ianao Rafidy andehanako a. Ianao raha vao voaka eo. Fa ahoana? Tsy voaka eo aho. Ka za tsy maintsy andeha e. Mitady. Asia. Ah, mitady. Ah. Zay ny tadiavinao zay. Tena lehilahy tsy vanona mihitsy ianao. Mbola miteny, mbola mitady, mbola mila. Hita mora zao anaovanao anazy zao e. Dia aninona nefa ny anao e? Neny. Neny, fa maninona Neny? Sao kay nanao an'i dadanareo anah ka. Fa maninona kosa izy ry dada natao. Inona koa ny idiranao amin'izany e? Miady ndraiky izy idiran'ny olon-dehibe. Zay. Sao dia heverinao fa Lasa. marina za vao vonoinao eo. Tena tsy manaiky an'izao mihitsy e. Tena lehilahy tsy vanona mihitsy raha ianao ity. Efa ndry efa tonga e! Ie. Efa naloa ny écolage e? Fa ahoana? Le izy ne ondry ne very indray. Fa very ahoana e? Very tany am-paosy Mirana hono le izy. Tsy very izany le izy fa nandengainy ndry namena ny ray aman-dreniny indray izay dia ndry niteneny hoe very le izy. Onjo izy ary mitomany beko. Shh! Tsy mahavita manampy an'iny intsony an! Ataovy indray rangahy mameme vola an'iny amin'ny manaraka e! Shh! Mirana! Manao ahoana ramose? Manao ahoana re? Ary avy taiza indray izany avy natsaka? Ie. Ary maninona ity toa tsy tsy tonga mianatra mihitsy? Tsy hianatra intsony angamba e. Fa maninona no tsy hianatra intsony? Efa voaroaka e. Sady tsy natao anay mahantra anie ny fianarana e. Aleo izay amin'izao ihany. Mirana, fa maninona ity miteny an'izany e? An? Fa maninona anefa dadanareo sy neninareo tsy nalefa nankaty am-pianarana e? Dadanay sy neninay ve niantona anareo ho tonga any? Eh, manofy nareo. Fa ahoana? Tsy ho an'izany mihitsy izy e. Sady izaho koa anie tsy ratsy na tsy hianatra ary e. Izany an! Tena mampalahelo indray ndry izany ry Mirana. Marina e, tena mampalahelo anah ndry. Aza mba malahelo anay izany e. Fa maninona? Olona mpandainga ohatrinay ve dia alelovana-reo e? Fa hono hoa, tena nisy vola tokoa ve tany amin-dry tamin'iny e? An? Eh, tsy mba henoin'ny olona teny izany izay e. Mba nisy niantra fotsiny e dia nanome collagène ahy izy. Dia nefa ilay izy izao tsy mbola problème hafa. Izany an? Zao Mirana a! Raha ohatra ka mbola mazoto hianatra ndry a, dia tongava aty am-pianarana dia aty miresaka. Lasa ndry izany e! Eny e! Aleo fa ho hita eo ihany izany. Zay, zay tongava fa miandry an-dry e! Miandry an-dry aty am-pianarana foana aho zay. Zay tonga. An! Zay fa lasa an! Oay! I Mirana a! Andana aloha ndry maka vary atsy amin'i Ramartine ataontsika sakafo androany fa tena tsisy ataontsika sakafo androany an! Efa betsaka ihany anie izay tsosa ao an-dRamartine izay rangahy ty e! Andana hoa ndry haingankaingana aloha maka an'izay fa tsy. Dia raha tsy manome anefa izy e! Rehefa tsy manome izy izany dia tsy mihinan-kanina eo tsika. Zay. Tena ratsy. Ndana akia aloha Mirana a! Dia ataovy izy hoe rehefa rehefa alohan'ny eny mitambatra hono ilay izy hoe mba iangavio akia izy fa tsisy hohanina mihitsy e! Dia ny raha tsy manome nefa hoa izy dia ahoana? Andana aloha mba iangavio izy fa dia tsy hihinan-kanina eto izany tsika. Ainga ndry. Mba tenenao izy a. Mba omena vary roa kapoaka aloha izay hozy izy neninay. Ny any aminareo ary tsy azoko ny aty alaina koa. Ka alohan'ny mitambatra. Aa tsisy aloha zany fa aloavy aloha ny any fa ny any tsy azoko aty alaina ihany. Teneno neninareo tsisy an'izany nefa aloavy aloha hoe ny trosa any aloha vao aloa. Hay tonga ndry e! Dia nanahoana akia ny tany? Tsy nanome izy ry Neny a! Aloavy hono aloha ilay any. Dia ahoana akia izany? Za anie tsy mahita vola mihitsy e! Dia tsy mihinan-kanina eto izany tsika ko! Dia izany foana ve izany ry Neny ny iainantsika e? Hum. Rehefa nandinika lalina akia za ry Mirana dia tapa-kevitra fa hisaraka amin'ny dadanareo ka. Aa ndray ry Neny! Dia ahoana izany za? Dia eo amin'ny dadanareo eo ndriko. Raha ndry irery anie mety ho velona ihany e. Humm oa za hanaraka an'i Neny, tsy velon'i dada izany an, sady izy aza tsy miraharaha anah akory. Aleo aloha izy aloha faizina kely e, avy eo hita eo ihany izay ataony e. Zay nga moa manadidina e, tsy maintsy manaraka an'izay ataonareo foana. Mandroso. Ay ve ndry e. Bonjour. Petrapetraha ndry, ein, manahoana ndry? Ahoana, salama tsara? Ie. Zao Mirana a, efa nandinika ny momba an-dry aho dia hitako hoe tena mampalahelo mampalahelo tokoa ilay zavatra mahazo an-dry. Satria tena hita hoe tsy miraharaha an-dry mihitsy ilay ray aman-drenin-dry. Tena izany mihitsy tompoko. Dia izao, nanapa-kevitra aho fa afaka mianatra fotsiny ry tsy mandoa écolage intsony ato aminay. Izany ve tompoko? Ie, ahoana? Faly e? Misaotra betsaka. Aa, tsy fisaorana. Dia izao an, aza mbola tenenina ny dadanareo sy neninareo mihitsy aloha izany fanapahan-kevitra izany, azon-dry? Fa manjary vao may izy tsy miraharaha an-dry, raha vao fantany hoe tsy mandoa écolage intsony ry. Fa ahoana? Ka dadanay sy neninay nge hono hisaraka e, dia avelan'i neninay ao amin'ny dadanay aho. Tena mampalahelo tokoa izany. Tena fantatro hoe mafy ny mahazo an-dry. Nefa izao Mirana a, aza kivy ndry, courage fotsiny, fianarana atao tsara. Ka tsy mifantoka mihitsy anie lohako e, tena miasa be mihitsy ny saiko. Eny e, marina, fantatro tsara mihitsy izany. Fa izao aloha, mandehana aloha ndry mody, dia maka aina tsara mihitsy, azo? Dia rehefa mahazo aina tsara dia miverena mianatra aty. Ie, aleo fa andeha hianatra aty aho rehefa hianatra e. Fa zao an, aza tara be fotsiny satria manjary tsy maharaka ny lesona ataon'ny ankizy intsony ndry raha vao ela be, azo? Eny ary, dia maka aina aloha. Ie, dia mbola mamerina fisaorana Ein, tsy fisaorana. Eny akia izay an, mandra-pihaona. Mampalahelo le zaza. Mirana. Ahoana e? Ohatry ny elaela hoa Mirana tsy nandalo taty amintsika sa inona ny antony? Humm. Ho aiza koa moa izy fa tsy ao an-tranony ao ihany e. Izany tokoa angamba. Dada sy Neny ô, nisaraka hono Dada sy Neny Mirana a. A! Fa naninona hono ry Tiffany? Tsy haiko. Dia aiza akia izao Mirana? Mirana ao fa Neny lasa. Tena mampalahelo ndraiky izy e. Mampalahelo mihitsy Mirana. Dia ahoana no atao amin'izany Rafaly a? Tena tsy haiko. Ohatry fa ino tena mampitoloko an-dry eo ry Mirana? Fa izy neny? Lasa izy ry dada. Lasa izy? Lasa nandeha izy fa tsy zakany intsony hono ny mipetraka eo. Sao dia mba lasa dada ary le ramatoa iny? Ka ny dada kosa ange efa tsy rariny intsony e. Aiza ve dia isan'andro izao mamo foana, sady tsy mitondra vola mody. Zara raha misakafo, indraindray aza moa tsy mihinana mihitsy. Ty vavan-dry ry Mirana a! Tsy anjaran-dry mihitsy mitsaratsara anah ohatr'izany. Ka marina izany e! Izao izao ny fianarako tsy niasan'i dada saina akory. Eka efa mbola tsy mahita vola ary aho hatramin'izao ka inona ary ny ataoko? Koa maninona ary dada no mahita vola hisotroana toaka e? Reny nge zavatra plus plus ny samy bandy akama fotsiny. Efa misy sakafo angaha keo? Mbola tsisy an, efa hatramin'ny maraina. Nga ndry tsy naka tatsy an Ramartine? Efa naka tany aho fa tsy nety nanome izy, aloavy hono taloha. Tch! Be ramatoa iny koa ohatran'ny miavonavona tsy. Ka efa be loatra kosa ange izay ny trosany ry dada e! Iny e! Iny dia andana mividy vary aloha. Atao firy kapoaka? Iray sy tapany aloha atao dia ataontsika sindrima ampy anatin'ny 2 andro izay. Dia tsisy laoka izany? Ny ambin'iny akia vidanana anana dia izay ataontsika sindri laoka androany e. Fania. Rehefa lany ny sakafonao dia mandehana amin'izay sao tara. Efa lany ny goûter e. Fa indraindray zao zarazaraina ny olona amin'ny fotsiny. Mandehana amin'izay sao tara e. Ity mofon-dry Mirana. Tiffany a, sao dia mba tsy tokony hanao an'izao foana ary ndry e. Tsy maninona akia izany a. Ka masosotra amin'ny dadanareo sy neninareo anie e. Tsy maninona izany hoa. Fa ndry io ve aloha efa nisakafo tamin'ny maraina? Ah, izany akia misakafo maraina izany e. Jerevo azy hoany ity sao dia marary eo ndry. Dada! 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 Andeha any sa a? Fa misy inona? Ohatry ny marary ny Mirana ity. Fa, fa marary iny ndry ny Mirana. Petrapetraha aloha. Ao, petrapetraha aloha. Fa marary iny ndry. Ah? Fa marary iny izy io ry Tiffany. Tsy haiko fa ohatry ny fanina be izy dia. Izany? Fa, fa sao dia tsy nisakafo maraina ry ity? Ie, tena tsy misakafo maraina foana io. Zao an, endraso vetivety eo aloha, azo? Endraso vetivety eo aho. Tifa, mampotipotserika kely eto amin'ny kiboko eto fa ohatran'ny marary be. Ty Mirana, ty, ty aloha misy dite sy mofo a. Hoana aloha ty haingana ndry. Hoano ty fa mety nidiran'ny rivotra angamba ny kibon-dry amin'ilay tsy nisakafo maraina. Hoano io aloha. Hoano mahereza a. Dia izao a, rehefa lany indray io mofo io, azo, dia mandehana aloha mody. Hitako tena mbola reraka be mihitsy ndry. Azon-dry izany? Dada! Dada! Gaga ka mbola tsy mifoha foana. Efa tonga ianao? Ie. Fa angamba dada mbola tsy mifoha foana. Za koa ange Mirana maharary e. Fa marary inona dada? Marary be hoa ny vavoniko. Dia ahoana izany? Za koa ange ry dada nalefany tany am-pianarana nody fa fa marary e. Fa marary inona koa ianao e? Tsy ampy sakafo hono aho ry dada a. Tsy ampy sakafo amin'ny ahoana koa e? Mba mahita lazaina koa izao olona ao am-pianaranareo ao izao ka. Tsy. Dia inona indray izany izao ny sakafontsika ry dada? Za koa nefa ity mbola malemilemy be. Ndana aloha akia mijerijery zavatra azo amidy eo aloha satria anie mba hividanana vary fotsiny. Dia inona izany ry dada no zavatra azo varotana ao? Sady tsy ho vidian'ny olona mora? Tsy haiko izay azo amidy eo fa ndana mba jerijereo aloha izay azo amidy eo. Rehefa mba mahazo vary fotsiny ange tsika sy ndry dia efa izay aloha dia efa mba tsara e. Dia mbola misy akanjo hosoloa indray ve nefa ao? Ie, mbola misy anankiroa ao. Hay, raha mbola misy ao dia ndana ary aloha amin'ny diorana e. Dia tonga dia miantsena, tonga dia mividana vary. Ie, aleo aloha handeha hivarotra an'ireto e. Dada! Dada! Fohaza amin'izay sakafo. Tonga dia mihinana kendry za zany tena mbola tsy en forme be. Mbola marary be zany ny vavoniko. Sao dia mba tokony ho entina any amin'ny dokotera ary dada? Aa ka. Aleo amin'izao ihany. Aiza koa nefa no ahitana vola anaovana an'izany? Koa raha maninomanino eo dada dia ahoana? Fa inona koa ary no nahazo an'i dada teo e? Za koa ary ki mba gaga. Zao angamba le areti-toaka. Dia tokony tsy hisotro toaka intsony anie izany dada e. Ka tsy mety amiko mihitsy ange ilay raha tsy mi-pince anatin'ny iray andro e. Tena tsy mety amiko mihitsy. Ary sao dia mba malahelo an'i Neny kosa ry dada ity e. Mety ho marina koa izany eritreritrin-dry izany an. Koa maninona anefa dada raha mandeha mitady an'i Neny? Aleo izy aloha ho any. Aleo izy haka saina any. Aleo any izy aloha haka aina. Ndany ry tonga dia misakafo fa. Aleo aloha haka aina kely eto. Ay, tonga sa za dia hisakafo an. Tonga dia mihinana kely. Mirana. Ah, mbola andeha hivarotra an'ity ity za ataonay sy dadanay sakafo a. Fa inona akia iny? Vilany akia ity a. Vilany ve iny amidin-dry iny? Ie. Dia inona akia izao no andrahoanareo sakafo ao? Mbola misy iray akia ao aminay a. Izany ve akia tsy tapitra amidy daholo ny zavatra ao aminareo ao? Ka tsy hita e. Fa sao tokony hiaraka amin-dry hivarotra an'iny ary aho. Aa ka! Aleo ry mandeha mianatra fa efa sao dia tara eo. Aa za hiaraka amin-dry ndao. Fa sao dia tara anie. Mandroso nareo ry vavy. Fa maninona no tara be? Zany ramose fa niaraka mbola za mbola niaraka mihinana varotra vilany. Hum? Miaraka mivarotra vilany ahoana? Lainga Tiffany kamo zany ramose. Hita kambo mirana iny de kambo ramose malahelo be e. Mirana, fa fa maninona no namidy ny vilany? Ka tsisy sakafo ange ao aminay ramose e! Dia vilany sisa mba azoko namidy tao. Tena mampalahelo, tena mampalahelo mihitsy ny mahazo an-dry izany ry Mirana. Fa zao e! Mandehana aloha nareo mianatra, mandehana aloha mianatra fa hitantsika miandalana eo ihany hoe inona ny zavatra azo anampiana an-dry. Azo? Eny tompoko. Zao Mirana, alao ndry hangalako sakafo any aminay izay tsy mivarovarotra zavatra intsony. Tiffany a, aa tsy mety izany, aleo aho amin'izao ihany. Mety akia izany a, andramako fotsiny. Dia ahoana ary anefa ny fomba angalan-dry anazy e? Neny a, handeha pipi aho. Mandana raha zanako e. Fa taiza akia nahitandry an'ity sakafo matsiro be ity ry Mirana? Hum, tonga dia sakafo masaka no vidiako sady izay mora kokoa noho ilay mahandro. Tena mety mihitsy izany ka. Aleoko ange mividy sakafo masaka ohatr'izao. Sady ilay sakafo masaka ohatr'izao ange tehirizany tsy dia efa mahazo e. Hum. Fa efa nanao ahoana aloha izay ny vavonin'i Dada e? Efa tsy maninona intsony ka, efa sitrana. Tandremo indray raha misotro toaka. Aza matahotra ndry fa tsy hisotro toaka intsony dada e. Ho hitako indray ary izany. Efa kely sisa. Fa hono hoa e, misy saka tafiditra ve ato sa misy voalavo e? Fa maninona e? Ze ambina sakafo rehetra tsy lany ato a, efa ampirimiko tsara efa saromako tsara dia tsy fantatro hoe ahoana fa kely foana sisa ny ambiny eo. Iza re ny avance eo a? Sao dia mba misy saka tafiditra ato? Saka ihany re mihinana an'izany eo fa inona ary mihinana azy eo? Saka zany. Karakarao haingana neny a! Eny re, efa ho vita re a! Ahoana akia ry Mirana? Fa aiza foana akia ndry mahita laoka tsara tsara be ohatr'izao? Le saiky mila ameko an-dry iny ve dia nahazo an'izao? Ie. Fa ohatrinona hono ny plan zao? Tsy fantatro fa teneniko fotsiny le mpivarotra hoe hanao 5000. Tsara kosa an. Fa zao ki ry Mirana a, nahita asa hoa dada. An? Nahita asa ve dada? Dia asa inona hono le izy? Asa tselika fotsiny le izy e. Asa tselika ahoana koa? Asa tsy tena raikitra zany. Fa hitan-dry le tsena atsy ambony atsy? Congé hono le bandy sécurité tao de za mba niangaviana hanolo azy mandritry ny iray volana eo eo. Fa ny olana zao de aiza ny ahitantsika sy ndry sakafo hohanina mandrapatonga an'izay andro andraisan-karama? Aleo aloha fa hijery an'izay azo amidy ao indray e, de izay no hividanantsika sakafo mandrapahazon'i dada karama. Fa raha ty kosa aloha natao tsako hatramin'ny lahy ihany a! Atao tsakin'i dada ahoana koa? Fa azo vavy akia ny an'i dada. Zao Mirana a, aza mivarovarotra zavatra tsony ndry an fa alao iny vidy antsika iny ihany atao. Za nge ry tokony ohatry ny matahotra e! Raha tratra amin'izany eo ndry ny farany dia ahoana? Tsy tratra izany akia za, nenay ary mieritreritra foana hoe saka mihinana an'le i. Dia ndry izany ilay saka? Ndry ko! Ndry! Ndry Ndry! Ndry! David e! Gasy kosoma kely. Ah, ahoana ty ry zandry e? Gasy kosoma kely. Tena mazotoa aloha fa aloha manaraka. Za ohatran'ny andeha hiandra kely ery aloha. Inona ary ty manaraka angamba? Tena aloha manaraka tena Ao rangahy. Tsy mety aho fa za hiandra ange ny alehako any. Zany mety e! Sady misy saka milay be eo. Tena vola lesy fa aloha manaraka hoa. Za ange mamely foana fa kandra ny alehako any dia izay no tsy. Tsy manao maminy e! Kely fotsiny. Zany ve? Ao rangahy fa. Dia ahoana re izany? Ao fa kely. Raha kely fotsiny aloha dia handray kely ary aho. Kely fotsiny. Mba fandraisana anjara fotsiny angaha. Inona natao ty fa Nanino izy? Fa Aiza nanino marary nanino ianao? Anazy an'ity sakafo. Sakafo inona? Atao izy fa Io voay. Fa iza mbola marary andry ity? Ato ny valahako ato. Fa naninona nefa raha niteny dia namena sakafo taty e? Ka tsy te hanelingelina anareo nge zako maman Tiffany e. Sady menatra anareo koa aho. Ka sao tokony entina any amin'ny dokotera ary ndry e? Ah, ka. Ka ndry ny ohatra mbola minainaina be e. Ah, efa tsy dia manina intsony hoa za. Zao a, zao, rehefa manaraka ndry dia dia mitenena raha mila zavatra fa aza manao an'izao intsony. Ka neny anie efa niteny hoe tsy any Ampamirana intsony e, zay nampatonga anah nanao an'izao. Humm, tsy fotoanan'ny fanomezan-tsiny intsony izao ry reto a. Izay zava-misy eto aloha atrehana, jere ary ity mahazo an'i Mirana. Ah, aleo angamba any aloha ry reto angamba. Ah, aza mihetsika aloha ndry ka, aza mihetsika aloha ndry. Ndry ary mbola tsy tafatsangana io. Ay, ka tsisy olona mihitsy anie ao aminay e. Ka tsy folaka ve aloha ndry e? Ah. Fa dadanareo aiza? Lasa niasa izy. Nga efa nahita azy dadanareo? Ie. Zany? Tsara kosa zany rehefa nahita azy izy ko. Zay lesy a. Aleo aloha dia amin'izay, aleo aloha dia tsara amin'izay. Hita foana lesy io fa inona idiran'ny lano zay re. Zay fa aloha hiala aloha aloha dia hiala kely. Za ohatra mbola mety anaty. Ody ô! Ody ô! Manahoana tompoko? Nahoana ô? Ianao ve Mirana zanak'i Rafity? Eny tompoko, fa ahoana? Tsy izany fa voatazon'ny polisy dadanao dia tonga aty aho hilaza aminao. Fa, fa voatazona any amin'ny polisy ahoana dada? Nga tsisy lehibe ao aminareo? Aa, tsisy. Fa, fa naninona dada? Tsaratsara kokoa izany an, tady lehibe ianao dia manam, any amina, any amin'ny polisy nareo no miresaka. Eny tompoko. Eny ary. Veloma. Veloma.